teny mba vao avy hatrany ary no omena antsika. Tao mahajanga no evo ny fankalazana nasionaly ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy androany. Nifototra tany amin'ny resaka zo sy anjara andraikitry ny vehivavy amin'ny fampandrosoana ny lohahevitry ny fankalazana teo ambany fitarihany vadiny filoham-pirenena Mialy Rajoelina. Olanina eo anivon'ny filankevitry ny ministra ny 7 aprily izao ny tetibolam-panjakana na sipanjina 7 araka ny tapaka nandritra ny filankevitry ny ministra Omaly. Isan'ny tapaka nandritra izany ihany koa ny momba ny fanatanterahana ilay tetikasa herinaratra ho an'ny rehetra. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, ao Venezuela miatra manaina ho an'ireo mponina ao amin'ny toerana ankehitriny ny tsy mbola fampidiran'ireo fanampiana ao amin'ity firenena ity toy ny fanafody. Ireo toeram-pitsaboana ny tena sahirana ao anatiny izany. Ankafaliana indray tompoko lahy sy tompoko vavy no iarabako anao amin'ity atoandro ity ary arabaina manokana ihany koa ireo vehivavy amin'izao fetin'ny vehivavy ny 8 martsa izao. Asaina mpanajana renao anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Valmartsa 7/12 andro iraisam-pirenena natokana ho an'ny vehivavy ary mariana maneratany ny andro androany. Ho antsika eto Madagasikara, tany mahajanga no nanatanterahana ny fankalazana nasionaly nanomboka ny maraina teo. Lohahevitra nitondrana izany ny hoe zo sy anjara andraikitry ny vehivavy amin'ny fampandrosoana noporofoana tao anatin'izany fa maro anisan'ny vehivavy mavitrika ary afaka miasa sy mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena. Filaharambe namakivaky ny tanàna ary fifamotoanana teo amin'ny kianja arabe mananjara no nanehoana izany. Nambarany vadiny filoham-pirenena Mialy Rajoelina tao anatin'ny lahateny fa mitovy ny zo, ny ady sy ny andraikitry ny lahy sy ny vavy eo anatrehan'ny lalàna kanefa mbola misy ny fanambaniana na fanilikiliana ny vehivavy. Aditsika ho izy no mitaky hatrany izay fitovinjo izay no mariany nefa fa ilaina hatrany ao anatin'izany ny fifanakalozan-kevitra eo amin'ny lehilahy. Entina amintsika misimisy kokoa anatin'ny fampalalam-baovao manaraka ihany moa ny andindiny rehetra momba izay fankalazana tany mahajanga izay. Vaovao momba ny raharaham-pirenena kosa olanina eo anivon'ny filankevitry ny ministra ny 7/12 aprily izao ny tetibolam-panjakana na sipanjina 7/18 araka ny tapaka nandritra ny filankevitry ny ministra Omaly. Isan'ny tapaka nandritra ny filankevitry ny ministra ihany koa ny momba ny fanatanterahana ilay tetikasa herinaratra ho an'ny rehetra. Clarisse Razaermanana no mitondra ny andindininy izay. Hatramin'ny 15 ny volana martsa izao farafatarany no amolavolana ny fanovana ny marimbola ho anatin'ny tetibolam-panjakana taona 7/18. Iray volana horiana izay amin'ny 7/12 avrily kosa ny olanina ny tetibolam-panjakana na sipanjina. Rajoelina araka ny laharam-pahamehana napetraky ny fitondram-panjakana ankehitriny, maro ny fanovana entina ao anatin'izay tetibolam-panjakana izay. Raha tsy ilaza afa-tsy ny amin'ny fandriam-pahalemana ny fotodrafitrasa ary ny eo amin'ny famatsiana herinaratra. Tsy hevina moa fa ny filankevitry ny ministra no andany ny tetibolam-panjakana na sipanjina noho ny mbola tsy fijoroany anteny meran-pirenena tokony hanao ny fandaniana izany. Eo amin'ny famatsiana herinaratra manokana kosa, anome famatsiam-bola iray tapitrisa dolara anaovana fanadihadiana hamaritana ny tena filan'ny mponina amin'ny kit solaire ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana na ny BAD amidy amin'ny vidiny mirary iray dolara hatramin'ny 2 dolara na 5,300 hatramin'ny 7,000 isam-bola ny kit solaire io ary mitsinjara ao anatin'ny 20 hatramin'ny 24 volana ny fandoavana ny vidiny manontolo araka ny voaresaka tao anatin'ny tatitry ny filankevitry ny ministra Omaly hatrany. Atokantrano hatramin'ny 2 etsy isan-taona farafahakeliny no ahazo famatsiana herinaratra amin'ny alalan'ity atetikasa herinaratra ho an'ny rehetra ity. Ankoatra ireo teboka miompana amin'ny toekareny ireo dia maro ihany koa ny fanendrena tompona andraikitra ambony eo anivon'ny ministera sy ny sampandrara samihafa nandritra ny filankevitry ny ministra Omaly izay.
Eu am ni fiu mâna, nu am ni fiu dana na sul mbava mbauka, kusa injai, e fa chandu si sa, nu fepto na farandi, amechana ni taratasi firtsa kuftin, rani zava misa chetu de ita fa mitarazuka, ni fatungava ni kandida, ma mecheka ni taratasi ni enelivni uvek, fana zavan. Mbola misy mpikatra eto ny lesitry ny kandida avy amin'ireo antoko lehibe na ny vovonana politika. Araka ny loharanom-baovao azo dia mbola mitohy ary mafana fifandraisen-dahatra hatramin'izao eo amin'ireo lehibe na antoko mivondrona ao anatin'ny vovonana. Ny fametrahana ny lohalesitry ny kandida no tena mabe adihevitra. Manomboka hitantaratra ihany koa ankehitriny fa efa misy sady ireo maneho ny tsy fahafampony noho ny tsy fahazon'ny toerana ao anatin'izay fifantenana ny kandida ho solombavam-bahoaka izay. Ary mety ampitombo isa ireo kandida maleo tena raha zoina ny zava-misy. Raha ny zava-misy atreto, zarara misy 20 ny isan'ireo efa nahatonga ny taratasy firotsahan-kofidiana teny anivon'ny OVEC manerana nosy. Maro ireo efa nanambara ny firotsahan-kofidiana sy ny antoko handrotsaka kandida saingy tsy mbola mipoitra. Misy amin'izy ireo ihany koa moa no mbola manana fanahiana ny amin'ny mety fanemorana fifidianana ka mbola misalasala amin'ny fandrotsahana ilay vola 5000 ariary hanaovana ny antoka. Eo amin'ny trangam-piarahamonina kosa indray toy ny vaky fonja tany Tsiroan'ny Mandity telo tamin'ireo voafonja miisa 10 tafatsoaka nefa voasambotra araka ny tatitra nomen'ny taleny fanaraha-mason'ny fonja. Mbola mitohy ny fikaroana ireo tsy mbola hita sy ny fanadihadiana momba ity fahavakisan'ny fonja ity amin'izao fotoana izao. Isan'ny fepetra efa noraisina ihany koa ny fandefasana lehiben'ny fonja vaovao any an-toerana. Fanampana zavana. Imo rehefa misy zany ny ataontsika hoe vaky fonja ohatran'ireny a dia tsy maintsy midiny fotony zany tokony andraikitra avy ety ministera mijery manadiady hoe inona ny antonantony natonga an'ilay izy avy aiza ny fototra ny angan'ilay izy a tsy mety jerena daholo zay zavatra izay zany mba fantarina tena marina hoe mety ny voafonja ve ny kiotrikiotrika an'ilay izy sa ataontsika hoe mety misy ifatorany famatorany amin'ny mpiasam-piandraikitra an'ilay izy ao zavatra ohatran'izany zany mila tiadiana. Fantarina ny marina zavatra ohatra ndray matompoka ny zavatra ohatra ndray misy zavatra nomanina ihany to fa mety ataontsika hoe samy voafonja ao nanomana an'ireny a na mety koa tsy fantatra zay mety ifandraisiny amin'nyety ivelana. Raha tsahevina ny tapaka ny volana febroary teo no nisehony ity fahavakisan'ny fonja tany Tsiroan'ny Mandidy ity voafonja miisa 10 no tafatsoaka izay nanararoatra ny fivoahan'ireo mpanompon'andriamanitra nanatanteraka fotoam-pivavahana tao amin'ny fonja tamin'izay fotoana izay. Voasambotra fotoana fohy taorino ihany moa ny roa tamin'izy ireo. Eo amin'ny lafiny fitsarana kosa natokamonina ny fonja Ramatoa Claudine Razaimamonjy ao Antanimora. Baiko avy amin'ny mpitondra nonandraisana izay fepetra izay hoy ny fanazavan'ny ministry ny fitsarana Omaly eo ankilan'izay manoloana ny fahafenoan'ny fonja nanambarany ministra nandritra ny fandraisana ireo fiara avy amin'ny vondrona eropeanina fa afanganana ny raharaham-pitsarana ireo voafonja. Clarisse Razairimanana sy Andry Rara. Noho ny famindrana toerana Stefanie ilay voafonja voeloka igadra mandra-pafaty noho ny rarafaka nankeriny ao Antanimora no tsy maintsy nanokanana ny fonja misy an'i Claudine Razaimamonjy hoy ny ministry ny fitsarana. Ireo voafonja roa vavy ireo izay ahina amin'ny kondo amin'ny ratsy ka tsy maintsy nosarain'ny toerana. Baiko ny hidina avy any ambony no nandraisana izany fepetra izany araka ny andinindininy fanazavany. Le anankiray moa zao henoko eninay izy zao maheno ny renseignement zay mitotoana ny le vo dangereux be vo nafarana avy any antsiranana iny taritarika olona komy eo sy ny namany de mbola jerena indray zay mbola namboarina trano mitokana ihany koa le anankiray tokony tsy ray amin'ireo daholo be ireo satria raha izany no mitoy de anahirana ny jeren'ireo vehivavy ireo. Namondranan'ilay avy any antsiranana Io zany ny tena lehibe mpanao kidinapina izy io fa voafira tany analefanalefa tany antsiranana izy io de nisy kidinapinina tany aritsanaraiky moa fanjakana hoe ah isorana ty ny ao Antananarivo izy fa manahirana amizay raha aloha izy igadro Antanimora ihany de naverina ty izy.
Tafiditra ao anatin'ny tetikasa ny fitondram-panjakana ankehitriny ihany koa ny fananganana fonja manokana ho an'ireo jiolahy iray indainy. Ankoatra izay, dia fepetra ho raisina ny fanafainganana ny fitsarana ny voafonja manoloana ny fisian'ireo olona maro tsy mbola voatsara kanefa voatazona ny taona maro any am-ponja. Hatramin'ny 57 isanjato ny voatazona am-ponja amin'izao fotoana izao no olona tsy vita fitsarana avokoa. Nisy ny fiara tsy mataho-dalana misa efatra natolotry ny vondrona eropeana ho an'ny ministera entina anaraha-maso ny fitsarana manerana nosy. On espère, avec cette contribution, avec la coopération qu'on a avec le ministère de la Justice et en général avec le gouvernement, pas seulement à travers les voitures, mais aussi à travers l'informatisation, la formation technique et toutes les autres formes d'appui qu'on peut donner, aider effectivement le gouvernement malgache à mener à bout cette bataille très importante pour le renforcement de la démocratie malgache, pour l'amélioration des conditions de vie de la population, pour redresser certaines injustices, soit en forme d'impunité, soit en forme de prévention, de détention préventive trop longue, et avoir une justice, un système de justice moderne, qui est ce que les pays comme Madagascar mérite. Ireo fitsarana sokajiana ho lavitra indrindra ka mety hanome vahana ny fanararotana sy ny tsy maty manota no atao laharam-pahamehana amin'ny fanaovana fitsiriana amin'ny alalan'ireto fiara ireto hoy ny ministra. Ity fandaharana asa ity izay tafiditra ho anatin'ny tetikasa fanjakana ho any daholobe. Nanomboka ny maraina teo ny andian'ny faraikambe folo amin'ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé et de la petite enfance ao amin'ny lapany fanatanjahantena Mahamasina. Anjato ny trano eva mandravaka ity etsika ity hatramin'ny alahady izao hita ao anatin'izany avokoa izay tadiavina rehetra manodidina ny fikarakarana lanonana sy ny mariazy toy izay ihany koa ny momba ny zazakely isan'andro mivoa amin'ny valora maraina ary mikatona amin'ny fitora hariva ny vavady hatramin'ny alahady ho avy izao kosa ny hetsika. Vaovao mifandraika amin'ny fifamovozana fiovana maromaro no entina eny amin'ny RN4 miazo an'i Majanga manomboka izao. Ametrahana toerana fakainaina ho an'ny mpamily, eritreretina ho asiana tompiantsonana ihany koa eo manerinerina ho amafisina ny fampahafantarana ireo toerana manatantara eny an-dalana, ankoatra ny fampiofanana samihafa omena ny mpamily sy ireo mponina manamorona ny lalana raha sanatria ka misy tampoka. Fiaramiasa ny fanjakana ny mpitatitra miazo ny RN4 sy ny mpikambana eo anivon'ny CEDS moa no ahafana manatanteraka izany. Ravirazafinahina sy Rova Randrianakiso. Araka ny tatitra nivoaka ny taondasa nahatratra 720 amin'izato isany nitrangana lozam-pifamovozana ny seho manerana nosy izay taxi porosy avokoa. Olona 70 amin'izato no namony aina ary 100 no naratra. Raha nitrangana asandalo kosa 20 no nisy ka olona 4 no namony aina ary 30 no naratra vokatry ny fanafiana teny an-dalana. Ny entana very sy ny tetibidin'ny fitaovana simba izay tsy voatanisa intsony. Antony maro moa no mety mahatonga izany. Fa io mamidididina ny ankazo be io izany ny tena fisehoany loza be indrindra raha ny RN4. Avy lavitra ny sofera tsy fantatra izay fomba tokony nanaovan'ny repo teny an-dalana, iresantsika ny aire de repo mako hoe ilaina ve ny aire de repo. Tsy ampy fialan-tsasatra kely izy a, inona moa ny tokony isin'ny accident andro amin'ny fitosasana maraina, amin'ny fitosasana maraina efa ny visibilité efa ao tsara, ny orana tsy avy a Antananarivo efa akaika, fa ny areraka izy a dia ny atrehitra izy efa 90 km sisa na 100 km dia andeha mafy aho dia ho tonga aloha. Noho izany indrindra dia nisy ny tetika asa rano ny fikambanamben'ny mpitatitra miazo ny RN4 sy ny fanjakana malagasy. Jereny manokana amin'izany maha-olona ny tsy fandriam-pahalemana ny kolontsaina ary ny fahasalamana. Dia misy izany ny hetsika fanentanana ho ataonay ao amin'ny tanànany Ankazobe, iarahana ministeran'ny fitaterana, ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny ministeran'ny environnement. Dia eo ihany koa ny hetsika izay ho ataonay eny manerinerina miaraka amin'ireo mpiara-mombonantoka tsy miankina, misehatra tsy miankina
dia ny fananganana ny era de repos izay fitafiditra araka ny voalazako teo amin'ny politika panjakana dia eo ihany koa ny fananganana ny station service eo ihany koa izany ny eria andriba satria araka ny voalaza teo fa manana tantara ny lalana RN4 iny hitantara hamelona indray ny tantaran'izany andriba zany inontsika foana angamba matetika andribandriba fa tsy fantatsika inona marina ny tantaran'izany andriba zany a milohan'izao fanapaha-kevitra izao moa maro amin'ireo mpitanitanina kooperativa no efa mandray ny fepetra mifanandrify azy avy anisan'izany famerana ny fotoana ialana maraina tsy maintsy misy ny atao hoe escorte manaraka ary tsy maintsy manao karavanina ny fiara jerena ihany koa ny fotoana akan'ireo mpamily aina toy ny fisian'ny mpamily mpanampy mba hisoroana izay mety ho loza ary indrindra ny fanajana ny entana entana eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray ao Venezuela miatra amanaina ho an'ireo mponina ao amin'nytoerana kehitriny tsy mbola fampidirana ireo fanampiana ao amin'n'ity firenena ity fahoriana sy fitaintainana no iainan'ireo marary manoloana ny tsy fisiny ny fanafody sy ny fitsaboana toy ny ao amin'ny hôpitaly iray ao Caracas France 24 Toerana anisan'ny natao filamandra ity hôpitaly iray ao Caracas ity raha ny teo amin'ny fitsaboana omamiadana. Ankehitriny anefa tsy maharaka intsony ny fitsaboana ao, indrindra nanomboka tamin'ny sinin'ny krizy ao amin'n'ity firenena ity. Ramatoa iray marary ny omamiadany nono no mbola miandry fitsaboana hatramin'izao. Araka ny fantatra dia mbola miandry ny fanafody rehetra ilaina amin'ny fitsaboana izay mbola novidin'ny vadiny any Kolombia izay voatomboka ny fitsaboana azy. Efa tokony hisy fahatsarana ny fahasalamany raha nisy fanafody sy fitsaboana ara-potoana ary ara-dalàna araka ny nambaran'i Gabriel Romero mpitsabo ao amin'ity hôpitaly ity. Ahiko ny hafaty ahy noho ny tsy fisian'ny fitsaboana hoy ity marary ity. Mampalahelo ny toejavatra toy izany hoy izy. Indraindray ianao rehefa manaitaina sy marary ny vatanao ka tonga aty amin'ny hôpitaly dia tsy misy azo ny mpitsabo atao noho ny tsy fisian'ny fanafody, ny alkool sy ny coton ohatra. Ankoatr'ireo, ny aina tao anatin'ny aizina tanteraka ireo mponina ho maly alina nandritra ny ora maromaro vokatry ny fahatapahan'ny herinaratra tao an-toerana. Valo ora aty aoriana vao niverina izany herinaratra izany tamin'ireo tranobe sasantsasany tao Caracas araka ny nambarany AFP. Ahiana ho fanakorontanana izany hoy ny governemanta any an-toerana. Iny maresaka avy any Venezuela iny no manakatona ny fiarahana tamin'ity atoandro ity. Isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany veloma toko.